Fifaliana ary havana malala no azontsika mihaona toy izao indray Mino Tompo andro vaovao e azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra mahafantatra ny sitrapony. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ny famafazan'ny ra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alarobia efatra marsa 2026, Banjina antsika lohevitra manao hoe Mitarika ao amin'ny fandinihan-tena ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ame voninahitr' Andriamanitra isika. Ny fahotako nambarako taminao, ary ny heriko tsy mba nafeniko. Hoy izaho, Hiaiky ny fahadisoako amin'i Jehovah aho, ary Ianao dia namela ny heloky ny fahotako. Izany no aoka hivavahan'ny tsara fanahy rehetra aminao amin'izay andro hahitany anao. Eny tokoa, na dia tondraka aza ny ranobe, tsy hahatratra azy izany. Ianao no fiereko, miaro ahy tsy ho azon'ny fahoriana Ianao. Fihobiam-pamonjena nahodidinao ahy. Amen. sy Mpanafaka Ianao. Aza ela, aza ela, aza ela, Andriamanitro. Ndeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra fitiavana ô, misaotra Anao izahay nitahiry anay, fa noho ny famindram-ponao no nahatozao anay na dia maro aza ny fanenjehana anay noho ny fanarahana Anao. Mankalaza sy midera Anao izahay, ry Tompo tsara ô, mamelà ny fahadisoanay nataonay teo anatrehanao. Vonoy ny helokay, afaho izahay. Mangataka fananao masina izay hiasa mahery aty anatinay. Andraisanay ny antra anao amin'ny alalan'ny mofon'aina ho anay amin'ity anio ity. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Fitomaniana. Fitomaniana toko fahatelo, ny andininy fahafito amby 30 ka hatramin'ny fahadimy amby 40. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Iza moa no miteny ka dia mahatonga izany raha tsy zavatra efa nodidian'ny Tompo? Tsy avy amin'ny vavan'ny Avo Indrindra va no ivoahan'ny soa sy ny loza? Koa ahoana no imonononan'ny olona mbola velona fa no tsy aleo misento noho ny amin'ny fahotany avy? Aoka isika handinika sy hamantatra ny alehantsika ka hiverina indray amin'i Jehovah. Aoka hasandratsika amin'Andriamanitra any an-danitra ny fontsika sy ny tanantsika. Izahay efa nanota sy nanao ditra, ary Ianao kosa tsy namela heloka. Nisarona fahatezerana Ianao ka nanenjika anay, eny novonoinao izahay fa tsy niantra Anao. Nisarona rahona Ianao ka dia voasakana ny vavaka. Nataonao tahaka ny fakofako sy ny zavatra nariana teo ampovoan'ny firenena izahay. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anao, ilay maty ny helokao. Mofonaina vakina tamintsika teo, Fitomaniana, toko fahatelo, andininy 37 hatramin'ny 45, dia mofonaina milaza ny amin'ny fitondrana alahelo sy fampinoana ataon'Andriamanitra. Koa ny olona miaina ao anatin'ny alahelo dia izao, mahatsiaro ny fahotany. Mahatsiaro ny fahotany. Koa ahoana ny mononan'ny olona mbola velona fa no tsy aleo misento noho ny amin'ny fahotany avy? Hoy ny andininy faha-39. Babo tany Babylona ny Jiosy. Nalahelo satria rava ny tanàna tany Jerosalema, potika ny tempoly, rava ny manda satria tsy nankatò ny tenin'Andriamanitra. Nanoloana izany, nisy tamin'ny vahoaka lasa babo nimonomonona. Nambaran'ny mpaminany fa tsy ny monomonona akory no vahaolana fa ny fiaikena ny heloka vita. Ho anao àry, raha tojo zava-tsarotra eo amin'ny fiainana, dia aza variana amin'ny fimonomonona na ny fanomezan-tsiny ny hafa fa aleo mibebaka. Aleo miaiky heloka eo anatrehan'ny Tompo fa tsy variana amin'ny fimonomononana sy ny fanomezan-tsiny amin'Andriamanitra sy mamehy tsiny hafa koa. Ny olona miaina ao anatin'ny alahelo dia izao, mangataka famelan-keloka. Izany koa ry havana nambara eto. Aoka isika handinika sy hamantatra ny alehantsika ka hiverina indray amin'i Jehovah, hoy ny andininy faha-40. Mitaona ny mpiray firenena aminy ny mpaminany mba handinika sy hamantatra ny alehany avy. Izany hoe samy mamantatra ny toetrany na misy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra na tsia. Satria niala tamin'ny fankatoavana ny didin'Andriamanitra izy ireo, dia tokony hiverina aminy indray. Raha izany, ny olona mahatsapa ny fahadisoany anatrehan'Andriamanitra no mangataka famelan-keloka ka miverina amin'Andriamanitra. Atao hoe velon'Andriamanitra ny olona rehefa miala amin'ny fanao ratsy ka miverina amin'ny fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesoa Kristy. Koa miverena amin'Andriamanitra dia mindra ny fo aminao Izy. Saino izany ry havana, raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny olona miaina anatin'ny alahelo, dia mahatsiaro ny fahotany ka mangataka famelan-keloka. Tompo o, mivavaka Aminao izahay ho an'ny ankohonana kristiana tsirairay, mba hanaiky ny fitondran'Andriamanitra ny fiainany, ka hahazoany famonjena sy hiaina ny Teninao Andriamanitra mba hahasoa azy ary ho velona amin'ny finoana. Tompo o, sitrano ireo marary, ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, ka tohano ny asa fitsaboana. Tompo o, ampirehezo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo marefo sy olona sy ireo sahirana, toy izany koa ireo traboina. Tahio ny fihazakazahanay amin'ity anio ity. Koa tanterao, Tompo o, izay masom-ponompono tsirairay, ary ny asan'ny Fananao Masina dia avoto ny firenenay. Ny vavakay Dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy sy Mpanasitrana anay, izay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny zodrana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy sy ilay Andriamanitra Raintsika izay efa tia antsika ka nanome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany, hampionona ny fonareo sy hampahery nareo hanao izay tsara rehetra amin'ny asa sy ny teny. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.